Faly miarahaba antsika rehetra hatrany manaraka ny fandaharana Mety Toetry ny Andro eto amin'ny televiziona malagasy. Ao anatin'izay toetry ny andro izay dia ao anatin'izay volana ivon'ny fahavaratra izay hatrany isika, indrindra moa fa amin'iny tapany avaratry ny nosy manontolo iny. Ny vokatra eo amin'ny toetry ny andro ary dia ho an'ny rahampitso maraina izany dia mandrahona aloha ny andro ary arahan'ora tandrifin-drahona indraindray, izany hoe sisan'orana amin'iny faritra Melaky, Bongolava, Itasy, amin'iny Analamanga iny, ny faritra Betsiboka, Alaotra Mangoro, hatraty amin'ny faritra Atsinanana sy ny tapany atsimon'ny faritra Analanjirofo, raha toa ka mipakatra aty amin'ny morontsiraky ny faritra Vatovavy sy Fitovinany izay ary Atsimo Atsinanana. Ny ankoatran'izay kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro kosa dia misy ny oram-baratra ho an'ny faritra maro manerana ny Nosy. Mitranga izany indrindra moa fa ny takariva sy ny alina. Ankoatra ny faritra Menabe sy Atsimo Andrefana, Androy, Anosy ary anilany andrefan'ny Ihorombe, Ihoatry Matsiatra sy Amoronmania iny. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia 27 ka hatramin'ny 29 aty amin'ny faritra afovoan-tany, manodidididina ny 27 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka atsinanana, 32 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra izany dia any amin'iny Antsohihy iny, 34 degré Celsius. Toy ny toetry ny andro hatrany ho an'ny zoma kosa indray dia mitohy ny oram-baratra ny tolakandro ho an'ny faritra manamorona morontsiraka atsinanana manontolo sy morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy. Misy endrika tandrifin-drahona aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany ny alina, raha toa ka maina kosa izany ny faritra Menabe, Melaky, Atsimo Andrefana ary ny faritra Androy sy ny tapany atsimon'ny faritra Anosy. Ny maripana moa ho an'ny zoma dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 29 hatrany aty amin'ny faritra afovoan-tany, 28 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana, raha toa ka 32 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra kosa dia any atsimon'ny Nosy, 35 degré Celsius any Androy any. Amaranana izay toetry ny andro izay ary ho an'ny sabotsy dia mbola mitoetra hatrany ny Oram-baratra ho an'ny tapany avaratry ny Nosy manontolo iny. Maina hatrany aloha ny morontsiraky ny faritra Melaky, ny faritra Menabe, mahazo ny faritra Atsimo Andrefana, Androy, Anosy. Mandrahona kosa aty amin'iny Amoronmania, ny faritra Haute Matsiatra, ny faritra Ihorombe, Vatovavy, Fitovinany sy ny tapany avaratry ny Anosy iny ary arahana tandrifinarona kely izay ho an'ny alina. Ny maripana ho an'ny sabotsy dia manodididina ny 27 eo ny aty amin'ny faritra afovoan-tany, 28 ka hatramin'ny 29 eo ihany koa ny morontsiraka atsinanana, 32 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefana. Mbola any atsimo hatrany no mafana indrindra, 35 degré Celsius any Androy any. Dia mankasitraka anao hanaraka izay hatramin'ny farany, manasa anao hatrany ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.